Yeah. Feno rahona ny lanitra, tsy mety zava-misy vokatr'ilay alahelo avy ato am-poko mahakivy, satria moramora teo no nandaozanao ny fitiavany. Sanatria ifandao zany ny voadiny fanaovana, nefa indrisy ty tanteraka efa niovatra amin'ny vitanao ny nanaria ary tsy mba nisy ena dreny. Ekeko marina fa za aloha de bandy rasy sady ko tsy manam-bola, fa de mbola miafiafy ka atao ahoana mo fa ny safidy an'olo tokany. Indray andro any ianao tsy maintsy mbola atadidy ilay ranomasoko iny ary izaka ny vokany. Tsy manozona amin'ny teny fa mba malahelo loatra, de ho very maina zany reny vitatsika reny. Fa lenao any akafa namerina namboatra soavaty de mampamanga radinoy eteny asika zakonetsy namitamy, fa rehefa sy ty de samy vita. Rary soanao mba ahity zay irina, de ho falifaly foana fa tsy andalo akivina raha ilo de iova fo satria efa narina sady ko malala mionona ary malala sy tiana. Na de malahelo mitady hoketrake, fantaniny ray no apetrako e, teo vitanao ve ny amafany fa iny e, navelanao angina teo mifotsy nanantsiny e, tantara sisa leo hijanona misao e, ny soa zay vita rehetra isaorako anao. Yeah. Fanomezan-tsiny aloha raha fitiavana tsy vaniny, fenao kone tsy hitovy amin'ny Paris Morgan. Tsy ny foko ny marary fa aretin'ny organe zay natonga na tamin'ireny tsy natelikany. Ianao matsy mihevitra hoe tsisy asiny tsony, nefa sipa ny dagogy eo akarofina amigony. Tsy anao rery ny sipa manda, tsy anao rery ny sipa soa, fa raha raiko ho any lasa de ny solo ny akoroa zay vita tsy anenenako, fa ny solonao ny tiavo de ny hafa ndray ny atreko, satria anao efa nilaviko, efa niposaka ny masoandro ka nanjavony ireo aliko, na ny fiainako isan'andro vita mora tsisy saro, ohatran'ireny rano an'ala tsisy farany mikorina, ka sesiko pahalala fa de leo aloha angina ny fiainanao ny atreny, fa za ty manelingely tapidalaka le tany ianao de androany mitady iverina. Azafady ranabavy, ndana aloha ianao miverina, fa manjary manahirana fa ny vadiko efa iverina, tsy lahatra azy tendry fa zay ny atao hoe njara vita teo ny asika roka leo ivalo tantara. Na de malahelo mitady hoketrake, fantaniny ray no apetrako e, teo vitanao ve ny amafany fa iny e, navelanao angina teo mifotsy nanantsiny e, tantara sisa leo hijanona misao e, ny soa zay vita rehetra isaorako anao e, na de malahelo mitady hoketrake, fantaniny ray no apetrako e, teo vitanao ve ny amafany fa iny e, navelanao angina teo mifotsy nanantsiny e, tantara sisa leo hijanona misao e, ny soa zay vita rehetra isaorako anao e.